Tantarako Mada. Atolotra ho anareo izao ilay fifaninana tantara teto amin'ny radio fanambarana. Nampitondraina ny lohateny hoe. Fonjan'i Neny. Fonjan'i Neny. Reto avy no hamehana ny tantara. Nasandratra Jérôme, Eric Rovaniaina, Rado, Jocelyn, miaraka amin'i. Oly, Sendra ary Sarobidy. Mandray feo. Jocelyn. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa ary mikajy ny lafiny teknika. Rado Arsène. Fonjan'i Neny. Fonjan'i Neny. Raha zaka koa ty mbola tsy miditry ny trano foana nefa ny andro efa tena mihamaizina. Aza zay raha efa natoroko ikala adala iny. Asako raha misy sakafo masaka ato zay. Or kala daholo ah! Kala daholo e! Vohay ty varavarana ty! Aingany ty mamoha an'io e! Sa sa tianao nanjakako an'io varavarana io? Vehivavy daromaroma. Fa tsy razaka ve izany? Ndra zay tsy kiloviko eto amin'ity lavaka kely ity. Tena izy mihitsy io. Ary tena tezitra be mihitsy izy izany paoziny izany ka. Aleo haingana aloha vanona. Dakano indray ity varavarana ratsy kely ity. O ry Saholy a! Fa inona no ataonao e? Za ve nampiditra remplaçant ao de mbola mitady ny hanafenana azy a! Voay ty a! Razaka a! Fa tsy mety mihitsy ve io vavanao io raha tsy misotro vao miditry ny trano e! Sa inona mihitsy ny ao an-tsainao ao? Zany hoa valio a! Fa tsy lozanao mivandravandra fotsiny eo! Ary za kely aza mba ianarana tenitenenina a! Sa tianao ny hetsehin'ny hadalako eto? Tsy ny sakafo moa no aroso fa eo lozana be sermon eo! Hita mihitsy ity hoe tena taranak'i Rasoelina. Fa henoy hoe tsy salama saina tsara sa ahoana e? Fa nisy vola napetrakao angaha teto amin'ny ianao mivoaka ny trano? Inona ny sakafo andrindrainao vantanina eo? Zanakitsika ireo tsisy misakafo fa matory fotsiny amin'izao. Ty tena rangahy mitonantonana. Tsy misy sakafo ahoana e? Raha tsy nametraka zany za de tsy mba mahalala mitady enao io a! Vehivavy kamo velona, rahampitso ihany tena de lasa mody, mody e! Tsy mila vehivavy kianinkianinana ety. Mazava ve an? Ô Razaka a! Efa mba nitady aina ange za fa tsy nahita e! Ohatranao mivoaka maraina miditra hariva tsy mitondra n'inon'inona. Za efa mba nandeha tany amin'ny fanasako lamba ihany fa tsy misy n'inon'inona mihitsy ny any. Sa tadiavinao hivaro-tena aho? Dia rehefa tsy mahita zany ianao dia eo anao sy ny zanakao maty noana eo he! Fa raha razaka ndray no endrasanao eo nareo mazava a! Manomboka izao aho. Aza manantena hahita vola aty amin'ny razaka izany. Efa nomeko an'i Malala. Zay ity a! An? An? Hay misy an'izany Malala Malala izany any? Hitako ny ankizy ny ampijalianao isak'alina izao. Tsy maninona e! Tsy maninona fa fonjako io dia zakaiko. Tsy maninona fa hoentiko mandra-maty. Fa izao raha zakany tadidio fa ny Andriamanitra tsy andrinao aho. Andriko foana ary ny ranomason'ireo zaza ireo tsy ho zakanao na oviana na oviana. Ary na ho ela na ho haingana dia tsy ho zakanao izao hanenina tongotra aman-tanana ianao. Hay misy an'izany malala malala izany kay any ny ampahoriany anay ohatran'izao. Neny ah! Fa maninona angaha Neny no mitomany? Sa niady indray nareo sy Dada? F'angaha ndry mbola tsy matory foana? Mandehana aloha matory anaka, ndana aloha matory amin'izay f'efa alina anie ny andro e! Fa maninona hoa Neny? Za tsy hatory izany raha tsy fantako ny mampitomany an'i Neny. Ndehana aloha matory f'efa alina ange ny andro e! Ndana dia rapito tsika miresaka. Ndana a! Ndana izany zanako izany. Nareo sy Dada ary mbola mitabataba be foana ko. Anky a! Miresaka fotsiny izay fa tsy mitabataba izany fa ndana hoa matory e! Ndana izany zanako izany. Ah! Oadray le ty eh! Ka efa tena maraina be kay zao. Ah! Ohatran'ny noana be za zany fa aleo aloha hidina any ambany hijery kaly ka. Hay moa tsisy kaly tato alina fa natory amzao zaiko. Za koa ohatran'ny tsy ao tsara mihitsy le aza. F'inona koa ty mampitendrera an'lah ty e? Sa koa efa lasa adala? Fa lasa adala ahoana koa ny bandy e? Ny anadahin-dreninao no lasa adala. Ary mbay tany fa tsy. Mampalahelo ahy mihitsy iny anadahiko iny ka. Vokatry ny andrakandrana daholo izao nahatonga azy ohatran'iny. Eo ihany koa ny naman-dratsy. Mbola sarotra ny hanova ny toe-tsainy iny ka. Ary ohatran'ny maheno olona mitomany kay za zany e! Fa iza ary izany? Neny ve? Aleo aloha jereko ao amin'ny efitranony ao mihitsy fa iza izany. Vonoin'i Dada vao maraina tao indray izay. Oay! Fa inona ry volana ity toetra tsy mandondona ity fa tonga dia miditra ato amin'ny efitranoko a! Azafady ry Neny a! Fa nandria anao tao Kotsandranomaso vao maraina aho dia tsy tantiko ka voatery niditra tsy nandondona tato amin'i Neny ny tenako. Fa misy inona Neny a? Dia mbola avy amin'i Dada indray ve? Ampy aho. Tsy misy n'inon'inona akia fa ranomaso mba sendra serana fotsiny akia ny ahy io a. Aza mandainga eo Neny a! Henoko daholo anie ny tabatabanareo tamin'ny alina iny e! Mahereza foana fa za eto hanao izay mba vitako mba ahafahako manampy an'i Neny. Izany an! Ary aza mitomany intsony moa Neny tiako a! Misaotra akia Volana a! Dia tohizo ny fahendrena dia ataovy tsara fianarana fa io mba lova tsara indrindra azon-dry izany e! Ary ndana amin'izay hoa mianatra a! Ndana fa tara ange ny zanako e! Dia aza mitomany intsony moa e! Izany an! Izay fa lasa izay ary e! Mazotoa Neny! Tianay be foana Neny! Dia mamelona tokantrano roa be izao, ny vady aman-janako ary toa lasa miafy be mihitsy e! Tena mila mandamina ny toe-draharaha mihitsy ialahy Razaka fa tsy lasa izao e! Marina e! Ndry! Fa toa miteny indray ry Rotony e! Fa maninona Razaka? He! Mba lasa ihany koa ny saiko hoe Zao ve sisa ny niafaran'ny fiainantsika e? Aiza reny taloha reniko? Hay ve ity ianao ity mba misaina ny tokantranontsika ihany e? Noheveriko fa dia tena tsy tsaroanao intsony ny fisiantsika ko, indrindra ireto taranakao. Aiza koa no dia hoe tsy mahatsiaro intsony e? Diso betsaka loatra ange ny asanay e! Zany eo ihany fa. Ty misy vola kely. De ndana mba mividiana ze tsy ampy ao an-tokantrano ao. Apiopio amin'ity ihany e! Fa nga moa ato Razaka misy atokona ny hoe ampimpiana an'izay tsy ampy ato a! Efa ela ihany ange ianao izay no tsy mba nanome vola anay tato an-trano e! Inona? Ka omeo aty indray ary ny volako rehefa tsy ilaina e! Mahasosotra! Tsia! Aa kosa e! Ianao ve adala e! Vola efa nomenao anah indray ve dia mbola ho alaina? Ny ankizy ary ato zara raha homana ko averina ahoana ary? Ela be izany e! Ndana ianao miantsena dia mba ataovy tsaratsara akia ny laoka a! Zay a! Fa nga marina moa ianao ity Razaka no tsy miasa no toa mijanona ato an-trano indray androany? An! Fa manelingelina be mihitsy nga ny fijanonako ato an-trano? Sa handeha indray za dia amin'ny fiverenako avy any mamo? Zay no tianao? Fa tsy afaka mba manontany mihitsy ve zany e! Ary aleo zany no any ka! Hiteraka olana be indray izany. Sady za koa leo ady lava ato amin'ity tokantrano ity. Zay fa lasa aho e! Andao haingana akia tsika ry Miary hody fa taraiky a! Zao efa amin'ny firy nefa tsika mbola aty an-dalana foana hatramin'izao. Mandehana malaky moa ndry e! Sa ve reraka ndry e? Aa! Tena reraka be akia za zoky aa! Tsy vitako tsony, marary daholo ny lohaliko, ny fehako indrindra indrindra. Raha mba misy vola ihany akia any dia andao handeha bus moa ki volana aa! Ka tsika ange akia tsisy vola e! Tsy maninona akia izany fa andao aa! Aa akia, matahotra izany ah! Sady voaroaka be nge tsika e! Aleo ndry babeko ary raha reraka ka! Aa reraka be amin'izany ndry! Sady ndry koa ary jereo, efa mahia kely io ve kia dia mbola hibaby anah ihany? Andao moa akia hody fa efa hariva be nge ny andro e! Mitaintaina be amintsika roa eo indray ny eny. Zao ary e! Ito misy bus makany amintsika fa andao hiakatra amin'ito. Za no miresaka amin'le receveur a, fa miakaro ndry. Eny ary ko! Dia matoky ny fahendren-dry za an! Ary toa esorin-dry ny tablier-ndry fa misy inona akia? Calme ndry e! Mila mampiasa coco vao tafita amin'ny fiainana. Ary esory koa iny an-dry iny aloha e! Hono hoa, fa inona aloha tena fikan-dry ity e? Sao dia hanaonao foana eto manko. Aza matahotra hoa, volana ve tsy mpiady e! Ary tsika koa tsy nampianarin'i Neny nangalatra izany. Fa teneno aloha ny zavatra ataon-dry ka! Tsy hiakatra ao amin'io bus izany aho raha tsy fantako ny zavatra ataon-dry. Izao ary e! Hanao tononkalo aho izao an! An! Dia tsy mihenatra ve ndry ka? Tsy mahamenatra aky izy izany ah! Ary andao amin'izay hiakatra fa efa ho feno ihany io bus io. Ok aloha an! Mbola misy reto. Eh! Ye! Aleo izay mba hiakatra fa tsy misy saran-dalana izay rovavy fa mba hanao tononkalo kely. Tena saky indry ity ry Miary ka! Marina moa o! Tsy maintsy ampiasaina akia ny coco raha te ho tafa a! Sady tsy atao hikaraman'ny mpanao coiffure fotsiny akia io a! Zavatra tsy nampoiziko mihitsy akia iny vitan-dry iny e! Fa tsy manao ohatran'ireny intsony tsika amin'ny sisa a! Eny re ry Volana a! Fa ohatran'le teo iny kosa aloha afaka atao fitadiavam-bola hanampiantsika an'i Neny ary andao tsika aloha hitady hotely fa noana mihitsy za zany sa ndry mbola tsy noana akia? Za ary no tena noana be ko! Ary andao ary e! Dia ireto ambiny ireto no entina mody na aleo hividianana vary fa mino koa za fa. Mbola tsy misy mihitsy aho izao ky. Eny tokoa, andao marina. Sitrany ahay mba mahazo reto na dia vary kely atao sosoa ary. Dry! Ary taiza koa nareo roa vavy? Za zao eto efa tena mitaintaina mihitsy hoe taiza nareo? Zavatra tsy fanaonareo mihitsy izao mody harivariva izao a! Sady ny andro efa mihamaizina. Azafady re ry Neny fa reraka be izahay tena andeha moramora a! Amin'ny manaraka tsy hatao tsony Neny a! Lainga an'izany kambony, zay ary nandeha bus ry Neny a! A! Fa taiza nareo ry vavy no nahita vola nandehanana bus? Dia maninona kosa ndry ry volana raha milaza marina fa tsy mandainga ohatran'izany? Ka hitan'i Neny, tahotra be sao dia ho bedin'i Neny nge zay e! Sady zay nge ry Neny tsy nandoa saran-dalana izany fa nitaingina fotsiny e! Maninona tsara rankizy? Jereo izany mbola ataonareo ihany. Tsy nandoa saran-dalana nareo fa dia maninona no mandeha fotsiny amin'izao? Tsy hanala baraka ve izany zavatra ataonareo izany? Dia miteny anareo aho izay a! Tsisy izany manala baraka anao izany tany ry Neny a! Fa aleo fa ho tantaraiko anao hatrany amin'ny voalohany ary e! Dia izay ry Neny a! Raha ny tena marina dia nangataka izay. Hanitra re ry anako isany e! Fa maninona manao toy izany nareo? Fa angaha moa tsy ampy anareo ny sakafo ato an-trano e! Za nefa mba efa misasatra mihitsy e mba hitovizanareo amin'ny zanak'olombelona rehetra dia mbola zany foana ve ny toetra asehonareo ato an-trano rankizy a! Ka nanao tononkalo anie zay zany fa tsy hoe nangataka akory e! Mangataka ihany akia ny dikan'izany ry Mihary a! Mangataka kolaka izany. Ilay volana koa amin'izany dia tsisy saina mihitsiny manaraka amin'ny hadalan'io zaza io. Aza bedesina izy Neny a! Za ange no nahatonga an'izany rehetra izany e! Ao fa tsy ataonay intsony izany moa e! Eny ary, fa tsy manao an'izany intsony nareo fa bedesiko ataoko mafimafy kely kokoa raha mbola henoko a! Fa hono hoa aloha ry Neny, efa misy sakafo masaka ve ao? Ie, efa misy akia ao a! Ary inona koa ity ifampijerijerenareo roa vavy ity? Ka reto mbola misy ambiny vola azonay tamin'le tononkalo nataonay ko. Hay ve e! Sh! Tazomy ihany ny volanareo dia ataovy goûter rahampitso. Ary andao aloha hisakafo fa nareo ve tsy noana e! Ary manitra be kosa izany laoka izany Neny androany a! Eny hoa akia ry volana e! Fa nga misy fety androany ry Neny? Nareo koa izany dia mahita lazaina foana ka! Aa akia! Tsy hisy fety akia fa mba nanome vola misimisy ny rainareo androany dia niteny izy hoe mba ataovy tsaratsara ny laokantsika androany ramatoa dia nataoko fa tsy hoe hisy fety foana koa ve vao mba afaka manao laoka tsara e! Izany ve ry Neny? F'inona koa mba nampiova an'i Dada androany? Sa latsahan'ny Fanahy Masina ve? Asa akia-ko! Ka tsy aleo ary ve izy mba manome vola antsika toy izay lanilaniny amin'ny toaka fotsiny ihany e? Fa nga Dada ao ry Neny? Mba sambasamba koa izany an! Sady isan'andro tsy mody no tsy mba manome vola antsika, dia Lucas koa dia mianatra ny toetrany fotsiny! Nenarako ry bary aza kôzikôziana kely a! Raha bainina ny manana ataony ihany dia ny bandy avy no mahazo. Maninona rangahy raha kôziana fotsiny ny hoe tsy mihinam-bary ny bandy fa tsy mampidi-bola dia vita a! Aa kosa e! Izy ange tsy niteny an'izany fa ianao kosa ry Lucas aza mandray tsy raisina a! Fananarana anareo no atao dia izany ve ny valin-teninareo? Ka tsy reveko Rabôvy le kôzikôziana a! Ary ho aly rangahy le sakafo hohanina fa tsy hohanina angaha io a! Ary io faty ihany rehefa tsy hohanina rangahy a! Ianareo ohatry nampila firaina be ko. Zay moa tsy zanakareo fa izy roavavy no zanakareo dia izy no tambatambazana ato ko. Ie e! Aoka izy a! Ary mipetraha nareo telondahy fa samy zanako daholo. Tsisy an'izany tsy zanako tsy zanako izany ato an-trano. Ary ito ny vilianareo, samia mandray ny azy. Ataovy eo ny sakafoko ry Neny fa aleo mihitsy za aloha andeha ho any amin'i Dada a! Sady ela koa zay za tsy mba niresaka fa mahalahelo be an'i Dada zany. Ndana ary e! Dia ho eto aty izy hisakafo. Za angamba aloha ry Neny andeha hisolo lamba dia avy eo za misakafo ah! Sady manampy an'i Neny koa. Jereo moa izany toe-tsain'ny zanakareo ko! Efa nifanaraka teo hoe hiaraka hisakafo nefa dia mahita atao daholo. Tonga rangahy dia kôzy hoe le miray latabatra amiko mihitsy no tsy revenareo ah! Aa ry Lucas, ne enao koa dia efa filam-baniny Ka zany e! Ndana akia dia malaky any ah! Maika hatory manko fa mbola be ny zavatra ho atao rahampitso. Miandry anareo telomianaka izay vao misakafo ah! Eny re ry Neny ah! Vetivety lesy zoky lahy ah! Aza zay raha mba efa masaka ny sakafo maraina ao ambany ao. Aleo mihitsy aloha miarina dia hidina any ambany any hitady kaly ka! Maika nalaza hiaraka amin'ny bandy akama fa tsy. Lucas! Lucas ô! Ô ry Lucas a! Midina amin'izay fa efa vita ange ny sakafo e! Adiny firy antsoina foana ve rangahy zao vao mahalala midina nareo? Rabôfy ah! Fa zay ve zany dia mbola zaza fanana sy firana kilaoty foana aminareo e! An! Mba kôzy moko! Ary aiza ny sotro ihinanana ny tonony e? Sa ny tanana? Ramatoa midorororo tsy. Oay! Azafady re zanako a! Ty ny sotronao dia mazotoa homana. Zany zanak'i Neny a! Tiako ange reto nareo zanako reo e! Izy mirahavavy zao efa lasa fa elah rery sisa no mbola matory maraina teo. Rabôvy ah! Aza de be lazao nareo fa sao de tsy fonareo ary ty le vary hohaniko e! An! Ohatran'ny mampiakatra ny tambaviko vao maraina ange nareo zany e! Sady aleo rangaha ny bandy mba hihinana milamina fa inona ary ty ataonareo ty e! Mandana mihitsy loha ianao miala any ka! Sa mitady hihinana ny sisako ve zany loha ianao ty e! Zany anie de tsy hisy, omeko an'i Bobby ty! Andray ry zanako, andray izany vavanao ry Lucas! Fa inona loatra no tena mba fieritreretanao ahy ty e! Reninao nge za e! Fa nahoana no dia manao vava tahaka an'izany ianao? Sa mianatra ny toetran'ny rainao koa? Andray Lucas, fa maninona ny vilia vakianao dia azeranao ny vilany? Tsy le ty e! Efa miteny anao anie za Rabôfy e! Aza be sermona fa le ty e! Ary le kôfibay kely Rabôfy aza andatsahana ranomaso a! Mbola tsy maty anie ah! Enao zao mipopinao fataingana fa mandreraka be! Ary mbay andanako fa tsy le ty mbay hoa! Andray. An! Soa ihany aho fa eto amin'ny vavahady vao naneno ilay sonnerie. Efa saika tara mihitsy. Ty! Ary iza koa izany mandondona vavahady izany? Raha azoko tsara izany mbola misy olona tara ankoatranà any. Ary aleo rangaha vaina aloha fa tsy. Ohatry e! Inona no mampiaina ny lahy fa tsy hambay andanako ô? Mosana fa domiko eo nge lah! Aiza e! Zay nareo nidona sy mandrivorivo raha mitady ialahy! Bandy mividy ady tsy. Tena raha nampoiziko elah ny tao tsy nivahako a! He! Ary tsy ataoko vita mora lesy iny ra Lucas a! Ka nareo efa kozina hoe mosana fa tara ny bandy mbola milaoza anlah mivandravandra mampatahotra eo ihany ko! Dia hanao inona koa nefa ialahy raha tsy hanaiky ary e! An! Hanao inona? He! Ataovy ao an-tsain'lah tsara hoa fa tsy vita mora izao. Zany nosoran-dreny menaka lesy e! Ary tsy misy mifampatahotra izany eo. Ary elah no nikasi-tanana anah voalohany teo a! Aza be vava lesy fa raha bandy elah tonga dia andao atao zony antsika sy elah a! Dia zany koa raha ny daka mihodina raha tonga dia mitady elah! Mamalia raha bandy. Calme bainina a! Sody mba tsy rariny kosa lesy zao le! Aty an-tsekoly ange lty tsika izao e! Ary teneniko anlah tsy mila miady aminlah. Ampahafantariko tsara amin'lah fa ny vatolampy afaka andihizan'lah tsara lesy ny aty e! Ary mpantsara anatry ny ray aman-dreny ihany koa, mazava amin'lah! Fa inona ny fahitan'lah anah le ty e? Bandy bordel lty manola an'lah! Ary zao an! Rehefa tsy hanao ato ialahy dia andao atao any ivelany rafa avy eo, sur! Ary alao ny bandy handeha fa tsy. Mbay andehanako ô! Lucas a! Afaka mba miresaka amin'lah ve za azafady? Raha mba mety lesy e! S'il te plait moa lesy ah! Tairo fa mihaino an-dry ny bandy e! Fa maninona hoa elah mody alina be foana tato ho ato e! Zay indray ndry bavy a! Inona zany no tena mahatonga an-dry manontany an'izany ka? Inona? Mba valio ny fanontaniako lesy fa tsy fanontaniana indray na valiny Eny ary e! Koa satria moa ndry misisika ny te hahafantatra ny hoe maninona ny bandy mody alina dia valiako tsara ka! Zao! Oay! Vetivety aloha. Allô! Dia ahoana alo ty Rakevin a? Misy sera ve sa hoe ahoana e? Sera norme be e! Ok ary e! Zao ihany ny bandy dia hidaka ho any amla any, sur! Désolé kibavy fa tena hidaka ny bandy an! Antray, mbola tsy novalian'lah ange ny fanontaniako teo e! Aleo rangaha aloha hisera ny bandy fa tsy maika izany e! An! Ary mbay andanako aloha akakako antsy fa tsy. Oay! Ary inona iny zavatra mifono taratasy latsaka avy any anaty paosin'lah iny? Ao ange mba jereko hoa! Ary tô sigara? F'angaha elah? Iny efa voalazako anao iny e! Sady mbola santonany fotsiny akia ny bavy a! Mbola misy hafa koa sady mbo amle tena mandona be mihitsy. Dia inona indray izany ka? Dia sanatria ve ka rongony? Ssy! Ary aza mitabataba eo sao dia henon'i Rabovy eo e! Sady efa kobon'ny ihany koa nge Rabovy fa fona koa e! Vao tairina kely dia tonga dia tsakoana! An, Cher Lucas, mba mieritrereta ihany fa aza atao an'izany kosa izy e! Nga elah ohatr'izao raha tsy izy? Zay ndray le be sermona be tssy! Ary mbay andehanako fa tara be le famamoana e! Mbay hoa! Izao rankizy a! Nampiantso anareo maikamaika aho an! Ny amin'ny rainareo tsy mbola tonga izao. Ataoko angamba fa efa samy lehibe nareo, indrindra fa nareo ry Volana sy Lucas. Eny tompoko, ka lazao ary izay tian'i Neny hotenenina fa maika izay e! Eny ary e! Izao ilay izy ary henoy tsara a! Tena hitako hoe sahirana tanteraka tsika izao. Nohanina anio a, tadiavina anio. Ny rahampitso a, mbola baraingo manontany ihany koa. E ela zao rangah zay tianareo lazaina fa ela be zany e, za be safari eo. Tohizo ny teninao ry Neny a! Manoloana an'ilay fiainana iainantsika hoa za dia nanapa-kevitra nitady asa ary tena nahita a! Ary mino aho fa tena hahavelona antsika io asa hitako io. Sady mba tsaratsara ihany ny karama amin'ilay izy mantsiny. Fa cause free ve zany Rabôfy a? Ao mihitsy aloha fafako ny tarehan'ity Rabôfiko ity fa tsemboka ny hatsembohana be izy zany. Zay. Tena faly aho hoy le filoha teo aloha zay. Oh Lucas! Ahoana e? Zany ve mba fomba fiteninareo an'i Neny e? Fa maninona mivolana foana koa ary le fitenin'ny bandy e? An? Ary aleo rangaha mibandy ala fa nareo koa ohatran'ny mampime be tsy. Lucas! Mba miverena aloha lesy e! Fa mbola tsy tapitra ange ny tenin'i Neny e! Lucas! Lucas! Oay! Lasa ihany izy marina. Aleoko izy andeha any fa tsy maninona. Mbola tanora fana koa nge izy iny retsy e. Ny any ry neny koa dia mbola arovana ihany iny. Hita fa tsy mety izao ny ataony. Sady tsisy mba hoe fanajana mihitsy na dia kely ary. Sady efa hita izao fa mihoa-pefy. Marina izany akia Volana a! Saingy za mba efa mivavaka ho anareo telomianadahy any isan'andro mba hoe ankatoa ray aman-dreny nareo fa zay aloha izany ny zava-misy dia iainana e! Mety hoe za sy Miary ngamba izany fa raha Lucas aloha humm! Mety mbola baraingo ny hovany e! Ary mino aho fa mbola gaigy noho izao iny atsy ho atsy. Fa nahoana akia ndry no miteny an'izany? F'izao ataony izao ko inona indray? Ary tafandrimandry amin'izay aloha Neny e! Miary koa ty efa miandry ahy fa tsy mbola matory foana. Eny ary akia, saovan'ny Allah aby tsika rehetra rehetra ry zanako malalako isany. Zany akamoan'lah letsy ra Lucas. Maraina sahady ty ny andro. Aiza moa le briquet-ako teo? Aleo aloha maka sadia maka kely etsy an-davarangana etsy e! Ein! Aleo ampirehetina amin'izay ity sigara ity dia maka satia maka tsara amin'izay. Lucas! Fa ahoana izao? Dia nanomboka oviana no nifohan'lah an'ity sigara ity? Zay indray nareo zay le mba manalazy mitovy amin'ny olon-drehetra akia ny bandy a! Aiza ary nareo zany? Sao dia mba hanandrana kely aloha ndry dia omeko e! An! Aa! Tsy mba hifoka an'ireny mihitsy aho ko! Fa maninona izao raha vonoina aloha iny dia midina amin'ny sakafo maraina izay vao mihinana an'iny ka! Ka zao mihitsy ny finanana azy e! Ty aloha izay vao sakafo, amin'izay misokatra tsara ny vavony. Toy ny ankiana indray hibavy ny fialam-boly ah! Ah! Fialam-boly sa fanimbana avokavoka? Sady nareo nge vendrana mihitsy e! Efa hita izao fa mahakely andro iainana ireny dia mbola fohana ihany. Ty vavy e! Aza mifanavendrana kely ry bavy a! Nareo no tsy maharaka ny fiainan'ny tanora amin'izao ka hoe vendrana ahoana ny bandy e! Sady raha marina koa rangaha zany kôzinareo zany tsy mividy an'itony mihitsy mifoka sigara rehetra a! Eny aroko, aleoko midina any ambany fa tsy leo dohika amin'lah za. Amin'ny sisa za mitaraina aty ary fa latsaiko mihitsy ny asa atrehanao be saina. Tsy blem hono izany e! Sady koziko an-dry fa zao bandy zao tsy hitaraina aman'olona izany mihitsy! Mahazo midina ndry e! Dia tandremo tsy hibedatatsika any a! Indrindra fa amin'ny rabôvy! Sao dia amin'ny andro itenenan'ry anazy amin'izao ataoko izao no hahafoy andro iainany? Honts! Neny lahy izany foana. Raha maty angamba Neny a, mety ialahy io mihitsy no faly voalohany. Sady tsy mahamenatra an'lah io mihitsy ny maka mpitsoka mozika. Enga anie! Ary mandàna midina fa mangatsiaka ny sakafo e! Mba saromy kely eo ny ahy fa midina any aho avy eo. Raoul a! Fa andeha ho aiza maraina hoa ty enao e? Sa. Aa! Aza dia mieritreritra ratsy re Razaka a! Za nga ohatry anao? Ary mba nanomboka oviana koa moa ty enao no mba manontany izay alehako e? Ary ny fanontaniako rangaha no valiana fa aza mieritreritra eo question indray ny bandy a! Sa mitady inona ianao? Mitady totohondry sy felaka a! Odry! Fa mifoka inona vao maraina tao indray ary ianao ity no mivatravatra ohatran'io e! Io felao e! Haingana felao mihitsiny! Za koa nge efa zatra an'izany e! Fanontaniako aho valiana fa za aza anaovana resaka mandreraka a! Ka ndeha asa rangaha ty raha zay no tianao fantatra a! Raha ny karamanao no endrasana eto mantsy dia miandry amin'i Paoly. Hein! Fa mba manomboka oviana indray moa no izato ianao no miasa? Sa handeha hivaro-tena? A! Mba moramora kely ty vavanao Razaka a! Ary raha tsy hahita hohanina ary aho tsy mba hivaro-tena zany mihitsiny. Azonao zany? Ary tsarovy tsara a! Fa tsy miteny ny lera fodianao ato an-trano anefa ianao ty toa ohatry ny be adikadina any amiko. Azonao zany? Ary raha ny ora fodiako ato an-trano maha saro-piaro anao aho dia miasa hatrany ny ataoko. Fa tsy mivaro-tena araka ny fieritreretanao izany akory. An! Ary toa mba miseho milay nge izany e! Hum! Ary ity koa no tadidio an! Aza manantena hahita vola avy aty amiko intsony. Efa samy miasa manko izao tsika, ka samia mihinana ny hatsembohany e! An ndray Razaka! Fa enao ty ve misaina sa tsy misaina mihitsiny e! Ary mba mandinika sa tsy mandinika? Inona no an'ireo zaza ireo raha tsy manome vola ianao? Fitiavako anao anie mba andehanako hiasa e! Amin'izay mba olona roa no mampiditra vola ato amin'ity tokantrano ity. Sa dia ho tanteraka amin'izay izany ny fijery manodidina raha tsy hanome vola ianao hoe quatre mille velona ny zanakao? Dia atao aiza izany ny volanao? Omenao ny fatim-behivavinao? Hum! Efa niezaka ihany aho ny tsy hiteny na namaly anao a! Fa tafahoatra loatra ny vavanao ry Saoly ka mahatonga ny tanako tsy maintsy hikasika anao. Zany ary ny felaka an! Hein! Marary anie izany Razaka e! Ary aza vonoina ohatran'izao aho fa mijaly. Zany rangahy dia ino? Vonjeo! Vonjeo! Vonjeo re olona! Oay le ty e! Rabô zany miantso vonjeo any amin'ny efitranony any zany! Aleo hidina hijery an'izany any fa vonoin'i Rabainina indray angambany izy. Mahazo kosa aloha ianao Rabaina raha ny reninay nampijalianao isan'andro ato a! Oadray! Tena vao mainka mikikika mihitsy anie izy izany e! Marina tsy lakolin'i Rabainina mihitsy izy izany. Aleo jerena any haingana ka. Mila midina any ny bandy aloha hijery an'izany. Volana! Volana! Ahoana? Mifohaza ndry dia henoy ange izany any amin'ny efitranon'i Neny izany e! Marina raha tsy vonoin'i Dada indray Neny! Tena Neny mihitsy kia izany a! Mizaka mafy mihitsy kia io renintsika io! Manoatra dia reny any am-ponja ireny mihitsy ve kia? Raha hiditra amin'izany tsika izao dia lasa tsy mety satria adin'izy mivady ao ilay izy. Dia ahoana izany? Dia raha maty vono ao Neny dia tsy mba hiaro an'azy izany tsika? Lucas koa eo ambony eo dia tena lasa horera mihitsy, lasa mifoka sigara mivadika ho adala mihitsy. Iza moa akia no tahafiny eo raha tsy Dada ihany a! Hitany fa mety ny ataon'i Dada dia ataony koa. Ary efa ela mihitsy io no nifoka sigara fa izao vao fantatsika. Tsy izy mihitsy ve izao izany midina ny tohatra izany? Sady ohatran'ny maimaika be izany fandeha midina ny tohatra izany an! Io koa izao raha fantan'i Neny hoe mifoka sigara dia efa tsy haiko intsony ny hahazo an'azy. Neny efa mba misacre manao izay mba hitovizantsika amin'ny zanak'olona dia izy indray no manondrana. Leo aa! Zay nge no tsy fantatr'i Lucas e! Rehefa nandinika akia za dia tapa-kevitra fa hanampy an'i Neny aho. Hijanona tsy hianatra aho. Mba efa ampy hoentiko hiatrika fiainana izay diplaoma BEPC azoko izay. Nga moa ndry irery no manan-tsaina an'izany fa na dia za koa ary? Oay! Fa fomba avy aiza koa ty miditra tsy mandondona aty amin'ny efitranonay ty ry Lucas a? Fa mitsetsy n'inona ny sofin'ny Tompo tsy maheno an'i Ragofo miantso vonjeo izany e! Efa henonay izany e! Fa inona no vitanay mirahavavy eo nefa e! Ndany ialahy mankany fa ialahy mba lehilahy afaka mitazona an'i Dada! Marina lesy izany Lucas a! Dana lesy mba vonjeo Neny aloha, manampy an'lah ihany zay raha toa ka. Hita mihitsy tony hoe fanaka malemy. Aleo zany bandy hiady irery eo e. Fa za kosa aloha ry miala tsiny ry bavy izany fa tsy maintsy hamono an'i Rabainina amin'izay za a. Ampy izay fampijaliana nataon'i Rabainina an'i. Ampirimo io efitranontsika io. Aleo arahako any iny aloha. Hitako tena tezitra be mihitsy izy iny fa sao hanaonao foana ao. Oay le ty e! Malama koa zany trano zany. Saika nianjera mihitsy ny bandy le aza kozy e! Fa elah kosa mahazo rabaina androany fa tena tsy reveko zao ataon'lah zao a! Ahoana ny rabaovinay ny lakolon'lah takan'izao foana? Ha! Lucas! Fa maninona aty vao maraina moa ialahy ty a? Tena tsy milay kosa ny fikanao a! Efa tsy mampidi-bola ato ianao dia mbola mikasi-tanana ny reninao ihany? Ha! Fa hanao inona koa ty elah? Hiditra tamin'ny minime koa nga? Ha! Aza miditra amin'ny vie privée-nay ry zandry kely a! Mazava? Za zao no tokony hikôzy fa tsy elah! Oay lty ry Lika a! Vitan'lah ve lty ny manao elah anah? Fa inona an'lah moa za ty e? An? Inona an'lah hoa? Bainay elah! Inona tsara hoe lty? Aza mampihetsika ny harimotako eo elah a! Bainay hoa elah! Sa marenina ialahy? Mba avy aiza indray moa ity manevateva anah ity an? Sa toe-tsaina avy amin'itsy kala makorelina itsy izany? Sa mitady amiko mihitsy ialahy io an? Izany ary ny dakan'i Bruce Lee e! Ay! Kay le ty e! Tena janaka an'iny kosa Rabainina a! Jereo anie ny vavan'le boay kely raha tsy mivoa-drà mihitsy le! Zany koa raha tazo mivalok'avatra Rabainina a! De zany koa lty mifanampiny e! Ok zay ry Luca a! Hay ianao e! Ok zay fa mahatonga io e! Dadanao nge io a e! Luca hoa! Ok zay mba miangavy anao aza a! Mangina ianao Rabôfy a! Aleo taperiko any mihitsy ny an'ity amin'izay tsisy mampijaly anao tahaka an'izao intsony. Zany koa ny manaraka e! Mitsangana raha mbola mafy ialahy a! Tsy ialahy foana no nampijaly an'i reninay isan'andro lava izao. Luca hoa! Avelao aho izy! Luca hoa! Tena tsy henonao mihitsy ve za e! Ka zao ny sazy an'itony e! Luca hoa, avelao izy. Ao ianao e! Luca! Luca hoa, tena tsy mitsahatra mamono an-dray mihitsy izy. Volana a! Volana! Oay! Neny, fa misy inona? Loza marina fa tena sarin'lika ny kasi-tanana an'i Dada. Volana a! Volana! Esory aloha kilika fa za aky hihazona an'i dadanareo a! Haingana akia Volana a! Aza variana eo ndry fa haingakaingana, esory Lucas! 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 Mesora amin'izay aloha izy fa maty eo io olona io a! Mesora hoa ialahy fa tsy azo tenenina ve e! Ataovy olona ihany Rabaina no mikasy tanàna an'io renina io a! Andana tsony zanak'ialahy any amin'ny sisiny ihany no amiko fa ialahy maivana be. Hay! Ho avy amin'lah eo, ho avy eo amin'lah eo koa Bruce Lee miaraka amin'i Boyka zany e! Misy, misy adversaire an'lah any ary sady, sady mitovy taona amin'lah mihitsy, zanako tany amin'ny sisiny. Ah! Ie. I, inona hoe Raz, Razaka? Zao, zao ny bokan'ny ditranao zao, jereo torana le olona. Shh! Ao ampio aloha za haingana hikosoka ny tanàn'i Ella izy fa torany ity a! Fa inona ny zavatra niseho teo e? Neny a! Neny a! Aza ilaozana ho azy zay telo mianadahy e! Raha manino manino tsy miala amin'lah a! Zao e! Aleo tonga dia kôsikôsy ianao Rabôfy a! Aa! Mangina ianao Luca a! Aleo izany hitantara azy aloha fa ianao ary ity mbola tezitra be mihitsiny. Izao akia Volana a! Hitan-dry izany tamin'izaho ilay nifoha maraina iny a, dia nandeha nanontany an'i dadanareo aho. Dia izao ny resaka nifanaovanay. Dia izay akia no nahatonga an'ireny fifamaliana teo aminay sy dadanareo ireny ry. Avelao koa rangaha ny bandy mba hikôzy a! Raha tsy tonga nalaky aloha za dia efa razana teo nareo Rabôvy a! Raha mbola variana niresaka tamin-dry zareo teo aho. Shh! Hay ve izany no nahatonga anareo nifamaly teo e! Fa ny zava-dehibe amiko aloha dia neny nahatsiaro tena e! Za zao heveriko fa dia hoe nanonofy izany. Tapaka hatramin'ny torimasoko maraindraina teo ange ry neny e! Ataovy ihany e! Raha tsy tonga teo za aloha dia efa tsy haiko intsony angamba fa dia efa voky kafe indray tsika tao anatin'ny 3 andro. Nareo tenenina hoe andao sarahana fa vonoin'i Rabaina indray nge Rabaofy izany. Triditra amin'izany zay e, hoy e, hoy e, izao ny vokany. Humm. Avelao any izany re rankizy izany resaka izany a. Zavatra efa vita izany. Ary aloha za mba harena eto amin'ity toerana ity fa tena mangatsiaka be nge ity tany ity e. Lozanareo dahy mifanditra eo indray fotsiny. Oay lety e! Tsy omeo loza akory e! Ao aloha ampio za ry volana a! Ny elah koa efa izao mahazo an'ilay olona mbola imihezana ihany. Ao ary e! Ah! Ary mavesatra ange neny izany e! Tsy i Neny mihitsy no miezaka fa le Maître Bruce Lee Bond manga be hitsika. Eny hoa e! Jerena fa salady kely kay Rabô kay kisoa raiky lao le aza. Zany ny vavan'lah! Hanody an'lah anie izao ry le tsy manjary ty a! Fa maninona kay Lucas raha mba mipetraka amin'izay e! Ary aza atao an'izany kisoa raiky lao izany kosa aloha Neny e! Azafady e! Hum! Ary io karakarao amin'izay ny rabaofinareo fa ny bandy aloha andeha hiodina kely ihany aloha fa tsy. Andeha hanisy GPS an'i Rabaina sao tsy hitany iny lasa niridana be ohatran'ny omby iny. Mba moramora hoa ny vavan'lah ty! Ary ndana mihitsy mandeha any ka! Fa lasa aiza ny rainareo teo rankizy? Tena voa mafy aloha izy teo ry Lucas a! Tsy haiko hoe hanao ahoana ny toy an'iny rehefa tonga eo izy rahariva. Iny laza nivoaka iny ry Neny a! Hum! Tena nahazo mihitsy izy teo, lavin'i Lucas ambany, ny masony any ange ry Neny mangana mihitsy indray e! Fa aza miasa saina zany aloha fa mety hampiovana azy iny e! Ao maka aina tsara aloha Neny a! Fa za dia haka sakafo maraina a! Zany ve tsy ho loza? Dia mba mahita ihany ve ny masony lasa any? Aa! Ndana amin'izay aloha maka sakafo maraina ary ndry e! Za koa ity tena noana be mihitsy. Sady tsy lasa hikarama indray izany androany noho ny fahasarotam-piaron'ny razakako. Ohatran'ity revy be lesy za zany Rakevina nefa mbola tsy vaky loha foana tsika hatramin'izao a! Fa firy marina aloha zao ohatran'ny mbola tsisy mpiasan'ny zone mirava mihitsy ajetaka aloha sa ahoana hozy ialahy ry zandry? Tena cause vrai mihitsy lesy zany e! Sady le famamoana koa tara loatra e. Zany aloha ny sôra angaha to de fohy ihany e. Tairo tairo mihitsy aloha pasipasio aty ihany aloha zany sady mailomailo any ialahy fa efa misy mpiasan'ny zone mirava miala any a. Fa zao no atao a. Za mananjera anazy dia ialahy tonga dia misintona ny poketrany. Raha vao mitady hamaly eo tonga dia teviako amin'ity antsy ity sa ahoana? Raikitra izany e! Sady faran'ny derika koa nge ny andro androany e! Paquet mihitsy tsika sy elah ka! Sûr mihitsy! Ho mamo ihany lesy tsika sy elah lika androany ka! Hanidy bar mihitsy tsika ka! Marina izany fa zao a! Ze azo tonga dia zaraina mitovy tsara sao dia hanao ohatran'ilay tamin'ny lahady iny indray ialahy! Tsy reveko ireny fetsifetsy ireny a! Tena aza hitako ka mpanendaka ireto mifanena amiko manao satroka jogo ireto. Dia ahoana re izany ny hataoko e? Nefa lala-tokana ihany ity ny azoko izorana. Izaho koa ity irery eto amin'ny lalana sady izaho no nandray vola farany tao tsy mba misy hoe olon-kafa ao aorianako. Andriamanitra ô, inona no hataoko? Izany ary tonga dia anaovy ny kakol an'lah aloha e! Dia aleo maka elakela-trano maizimaizina tsara aloha sao dia misy mahita eo ka. Sady efa hita manantona eto koa le ramatoa. Aleo tonga dia petahako amin'izay ity e! Manisa teo la dia pare tsara ialahy a! Pare tsara ka. Tairo ary e! Isa, roa, telo! Ary aza mikiky eo ity fa tsy sahirana an'ity intsony aho e! Veloma ny karama ray volana e! Bye bye! Ary aleo aloha mitsoaka amin'izay fa iny mihazakazaka manaraka anao aoriana iny aloha ka. Ary mba aiza daholo ary ny olona ato fa toa tsy misy olona mihitsy ato. Za sy Mihary ihany no mba ato. Raha i Dada sy Luca indray aloha dia humm efa tsy mahagaga e! Fa neny kosa toa mahavariana ahy loatra. Nefa efa hariva ihany ity ny andro. Tsy fanao mihitsy mantsy izao. Zoky ah! An? Fa mbola aiza ihany neny amin'izao andro efa alina be izao e? Tsy fanaony mihitsy izao. Sady mbola tsy mihinam-bary foana ve tsika? Ka tsy misy vary azo atokona ange ato raha tsy tonga Neny e! Nefa izy ity mbola tsy tonga. Nefa anie izao efa tena amin'ny 8:30 alina e! Ah! Aleo zany za aloha hatory fa rehefa tonga Neny dia fohazy ah! Sady za zany noana be e! Mandehana ary e! Ao fa fohaziko eo ndry rehefa misy sakafo vonona eo. Sady andeha hijerijery an'i Neny eo ivelany eo za fa sao de tonga ao izy nefa tsy misy mamoha. Eny ary ko. Aleo aloha hamoha varavarana. Oay! Ary ohatry ny maheno feo mitolokoloko ao ivelan'ny vavahady anie za e! Sa ve hoe diso ny fihainoko? Aa kosa e! Tsy diso mihitsy aho fa tena misy olona ao ivelan'ny vavahady ao. Sady ohatran'ny feom-behivavy mihitsy an! Aleo aloha jereko mihitsy ka! Oay! Tena Neny ity! Neny! Fa misy inona? Volana! Volana! Vonjeo ankizy ah! Vonjeo ah! Aleo aloha hareniko kely Neny e! Misaotra akia. Fa inona ny zavatra niseho e? Sady jereo ange Neny raha tsy mihosom-bovoka be e! Jereo koa fa maratra be! Rovitra daholo ny akanjo! Loza ity marina! Lehilahy mody lehilahy mody zao famindra hoa zay le aza ary inona koa rangaha toy ny rano miparitaka eran'ny trano tony a! Saoly a! Saoly! Saoly hoa! Aiza tena amin'ity raha miparitaka eran'ny trano ity hoa fa tena marikoriko. Mba mangina re dada fa tsy zakako bataina anie neny dia tsy maintsy notaritiko e! Dia izay no nahatonga an'io. Nisy namono tany ivelany tany izy. Ary ao aloha mba vonjeo fa tsy laozanareo mivandravandra fotsiny eo e! Mbola aiza le azonao ry vehivavy toy a! Miaratra vocal makorel ary tsy za rehefa tsidiny inona aky ny idirako vonjeo a! Sitrapo lehilahy ka veloma ao ry reninao e! Ary akisao an'ireny fa nareo sao vao maika hapiaka eo io a! Inona? Antra ry dada izany toetranao a! Sady tsy rarahianao akory nefa toa ohatran'ny teziteny izany ianao hoe aleo ho faty eo. Neny a! Neny a! Mifohaza moa e! Aza mbola ilaozan'izay telo dahy e! Neny a! Mbola mila anao anie zay e! Marina fa tsisy maty eo a! Tena matevitevina mihitsy izy teo a! 250 ariary. Tonga dia samy lesy mamotsavo ny tenany ra Kevin a! Asio ihany le tsaky na dia zany aza aloha e! Sa va? Raha aleo rangaha aloha tonga dia hi-commande tsaky tsika aloha. Sa ahoana hozy elah? Tena njilaka tsika mitsam mihitsy le farariry a! Fa le teo koa efa saika vitako ihany. Feo saika tsy hanome fa omeko ny direct be aloha. Oay eo ihany aloha fa ty misy mandalo eo, eo ihany aloha lahy fa aza mihetsika eo. Aiza e? Avia aho aty ry zandry e! Avia lahy aty. Ohatrinona ity vatanako iray ity e? Aiza koa lesy lafo be zany zandry a! Zandry koa mahay misera. Tsy koa zany fa tairo ô, ty volan'lah de serasera. Tena hain'lah mihitsy aloha le miady varotra e. Aiza e? Tairo aloha tonga de ampio an'le toaka fa tsy za rery no voatonsan'lah an'ity. Sady aza alefa lavitra rangaha ny saina ry zandry e. Ka za re mihinana ihany e. Fa kobola, zao le mba lasa saina anah e. Misy tena zanak'i Rabaina iray zay hono any amle Syriany any amin'ny sisiny any an. Tiako ho vitaina ny amin'io, tena tiako ho vitaina mihitsy ny amin'io. Ay moa, to dia kôziko aby lah rangaha ry baina fa tsy mety zany e. Aleo rangaha tonga dia anilena any zany. Bandy zany sa ahoana hozy elah? Sûr mihitsy. Sady mibaina an'laisany koa nge rehefa nataoko ny fandinihana de boty zay ihany e. Tena reveko zany kôzin'i Lazare a! Aleo tonga de anilena any fa blem de ty lty e. Inona le blem? Mbola tsy haiko ary mbola tsy hitako io fa tamin'ny bôfonay novonoiny no nakoboko an'ilay izy ry lery. Aleo rangahy to de ketrehako zay e. Fa zao bainina. Ahoana aloha ty? Efa ho lany ty revy ty fa mba ampifaraparany any rangahy dia samy midaka avy eo. Raha dia mandray mahita ny tohiny e. Aiza e? Aiza e? Ovay ihany rangahy le hira dia mba ampio ty revinay mitsaminy ty e. Raluca. Lol ty. Iny lesy le bandy tena namaivana anah tamin'iny e. Andao rangahy to dia ampinanina sa ahoana? Aiza izany e? Ino e? Hay ty bandy ty! Mathieu, aleo hihinanako azy aloha fa mbola ananako ity ô! Dia ahoana ry sarim-bavy e? Ahoana? Atao amin'izay ve ny antsika sy lahy sa ahoana? Tena ty indray le bandy ratsy taiza ty. Tsy miady aminà lesy za fa mipetraha tsara a! Elina be zany fa za notata zao! Hay tena may ihany lery e! Andraso aloha fa velesiko amin'ity tavoahangy ity indray ialahy! Zany aloha ry tatazo ô! Soa ihany aho fa nahay niala raha tsy zany voa lery tamin'ny tavoahangy. Ary aleo rangahy miala fa aty anaty bar ve ny ady amin'ny olona mamo a! Ndana miala aminy fa sarim-bavy e! Ary mbay nareo fa tatazo aminareo tahaka an'izao ah! Mbay hoa! Mbay zany fa tatazomina fa sa nareo mafy be e! Volana, volana, mbola tsy tonga angaha ki Lucas? Kay! Maharary akia izany lohako izany a! Mila tsy ho zakako mihitsiny. Oay! Neny! Misaotra ny Tompo fa mba nahatsiaro tena ihany Neny! Aza mbola miresaka be aloha Neny a! Maka aina tsara ianao. Eny akia, tena mbola reraka be mihitsy akia za a! Aleo amboariko ny lamban'i Neny e! Sady mbola vao amin'ny 3:30 maraina koa nge izao e! Lucas mbola tsy tonga fa dada no efa io matory akaikinao io. Tssss! Marenina rangahy fa tsisy atoriany nareo a! Rehefa himenomenona ndana avoaka any rangahy fa le ty e! Tssss! Mafy loatra izao fonja ampitondrainao ahy izao Tompo a! Ny rainy tsy mba miraharaha vady aman-janaka, ny zanaka lahy ity maditra. Ndrii! Resin-tory teto an-tongotrako ilay zanako marina. Tena reraka loatra izy. Sady tsy mba nisakafo angamba zareo ireto nandritra ny tontolo andro. Ny karamako koa moa lasa ilay mpanendaka tsy matahotra an'Andriamanitra ireny. Inona re ny hataoko e? Aleo aloha izaho handeha hivoaka any handeha hitrosa aloha fa tsisy hohanina intsony any. Odry! Ry lanitra ô! Fa nankaiza koa ary Neny ity eo? Toa tsy eto am-pandriana intsony? Aleo aloha hojereko ao an-dakozia e! Humm! Tena tsy ato fa lasa aiza ary e? Sa ve hoe naka rivotra ao ivelany ao? Volana, Fa inona ity mampipenipenina an-dry ky? Neny! Fa taiza tampoka teo Neny? Za efa nitaintaina be hoe lasa aiza ary? K'efa hita ary aho ka ahoana e? Efa ao tsara ve aloha ny fahasalaman'i Neny e? Ee, nga hita akia fa zao mbola reradreraka izao ah. Enah koa anie mamono tena e! Olona mbola tsy salama no mivizaviza ohatran'izao. F'izany eo ihany, fa inona tokoa no nahazo an'i Neny omaly iny e? Nisy nanendaka re tsy ah. Avy dia lasan'ilay mpanendaka tsy mataho-tody ireny akia ny vola rehetra dia novonoiny koa za. An-trer Neny, mampalahelo koa izany nahazo anao izany. Mba olo tsy vanona tsy mahataho-tody mihitsy. Mampalahelo be Neny. Dia taiza izany Neny no nahita vola nividianana an'ireny sakafo ireny? Aiza moa ki izaho no hahita ry Mihary sy Volana a! Fa mitrosa aloha ny atao dia rehefa tonga dadanareo omena ny an'olona. Ary hono hoa, Lika zany mbola tsy nody teo mihitsy? Humm! Tsy nody izy ry Neny a! Ah! Manana reny sambatra mihitsy izahay aminao ry Neny a! Mamorona ny tsy misy mihitsy. Bonjour Mihary. Dry, ary aiza volana no toa tsy niaraka nareo androany? Bonjour Mathieu. Tsy nandeha nianatra lesy izy fa. Neninay tsy ça va a. Zany? Fa mba hono hoa aloha e! Ahoana amin'izay ilay resaka tamin'i Mihary iny? Tsy valianao mihitsy kosa ve rangahy ilay izy? Mihary a! Tiako ange hoa ianao e! Ho ekeko ihany ve sa sady za koa rangahy leo be amin'ilay ao an-trano a! Korontana lava sady tsisy filaminana mihitsy. Ka inona moa no mahasakana ahy tsy hitia an'azy e? Miaraka amin'azy aloha mba misy vola foana. Ie ô! Toa variana be hoa e! Tsy mahita havaly tsony ve? He! Matoa kosa tsy mamaly dia inn ny valiny e! A! Mihary a! Itsy rangahy mba horohoko ny molotrao a! Mathieu a! Za koa tia anao, ary tena tia anao. Indro atolotro anao ny foko sy ny fitiavako. He! Antsay! Tena faly aho rahavako. Ha! Faly aho rahavako raha nandre ny valin-teninao ary etsy ho raisiko izany tananao izany. Miary a! Andao amin'izay hiditra fa tara anie ianao e! Dia izao, andrasonao aty aho rahariva dia ateriko ihany a! Eny marina! Sady miditra ny mpianatra nefa tsika dia variana fotsiny eto. Dia aiza izany ny fotoana rehefa mirava avy eo lesy? Hay, izao ary e! Hitandria, izaho no mirava farany dia iandraso eo amin'ilay vavahady eo izaho lesy ry piso a! Tandremo tsy hitako eo indray ialahy ry chérie a! Ok lesy a! Ao fa endrasako elah zany sady zarako aza mba misy manatitra ko! Zay fa andao tsika hiditra amizay ary e! Bisous. Ndehana aloha jereo fa misy mandondona anie ao am-baravaranao zany e! Eny re ry Neny a! Hay ve Dada ihany e! Manany ihany. Manao ahoana ry? Velona ihany ve ny reninareo tao? Hitako miramirana mihitsy manko ndry izany fa tsy ohatran'izaho le nivoaka teo an! Ie! Isaorana ny Tompo aloha fa mba velona tao ihany Neny e! Antray Razaka! Izao ve ianao vao mba miditry ny trano? Amin'io koa ny zanakao lahy efa tapa-bolana no tsy mody an-trano dia tsy mba raharahianao akory? Tsy mba miraika ny amin'izany mihitsy ianao na dia mba manontany azy ara. Zany no todin'ny ray aman-dreny e! Hein! Inona ny iraharahiako an'iny na maty any aza iny? Ary ho olana be aminao nga ny fodiako ato? An! Efa tsy hody ato intsony koa nge izaho e! Mahazo milamina nareo. Hanomboka indray nareo ry dada fa hila ady a! Fanontaniana tsotra ange no anontanian'i Neny anao dia mitady hanangana ady eo indray e! Ssss. Nenio efa mahazatra e! Sady tsy misy olana ka! Fa ny maha vadinao ahy no antony anontaniako anao. Ie! Hein! Efa manomboka be saina koa nge ry Miary zany a! Mba hitany zay nga andehanako sao dia voatifitry ny totohondry eo e! Mbay hoa! Tsy saina ry alika fa mitady andraikitra! Aza mba ahilikilika ohatran'izany kosa izy ry dada a! Mbola vao avy narary ange izy io e! Ka ny reninareo tsy mahalala tsy tianako. Mts! Vehivavy midororo! Mbola hanenina ianao indray andro any Razaka a! Ok izay ry Neny a! Aza mamaly intsony fa vonoin'ny olona eo indray ianao! Io ky ry Miary jerijereo sao vonoin'ny olona eo indray fa andeha hamaha izany trano izany aloha za a! Eny ky zoky a! Ndana ary vahao fa mety Lucas kosa angamba izay. Manao ahoana tompoko? Iza no tadiavinao? Volana, iza izao e? Ampiakaro aty kia! Oay! Ary toa polisy? Fa ahoana kay? Iza no tadiavinao azafady? Ianao ve ilay Madame Saholy? Eny tompoko. Za indrindra fa ahoana kay? Manaraka an'iza dia izao ianao Madame Saholy e? Fa misy inona azafady? Lava be zany Madame fa manaraka anay ianao a! Asiana an'ity sa andeha moramora ianao? Eny ary tompoko, aleo fa andeha aho. Oay le! Tô polisy marina. Humm! Aleo aloha tsy hiditra any sao dia hein. Oadray! Fa nisy inona? Aza sotosotonina ohatr'izao izy e! Olona vao avy narary ange io reniko io e! Azafady madama kely a! Sa ianao indray no entinay? Mahereza Neny a! Mivavaka ho anao zahay. Eny anaka, tiako be nareo efa mianaka a! Dia aza malahelo fa Neny mbola hivoaka foana. Velomy izany zanako izany dia tsidiho fonjan'i Neny a! Neny a! Mitsidika anao any zahay! Je t'aime Neny a! Eh! Dia voaheloka higadra mandritry ny enim-bolana hono Neny. Ny antony anefa tsy fantatra mazava. Hum! Fa raha araka ny fitantaran'i Neny dia hoe noho ny nataon'i Lucas mpanakorontana baran'olona hono ny ray. Dia endrikendrika ny iray. Izany hoe fitoriana roa izany no nahazo azy? Eh! Za koa ity voatery niala tamin'ny fianarana. I Dada koa tsy antenaina hatramin'ny nahalasa an'i Neny tany am-ponja. Matsaka rano sy manasa lamban'olona ity no mba hamelomako ny ankohonana kelinay e! O ry volana a! Volana a! Dry! Raha mpangalatra efa lasako daholo ny entana rehetra tato a! Hum! Nefa mbola ho avy aminareo moa izany satria tsy maintsy mamaha olana ny bandy. Inona izao no maha-mpitendrery an'ity eo? Bevohoka sa nanala zaza? Oay! Lucas! Nga ianao efa ela be no teo ka! Oui. Sady izao ve lesy ialahy vao mba miditry ny trano? Efa ho tapa-bolana mahery. Fa taiza izany ialahy ty e? Fa misy olana be nga le fahatongavako ato no be kafara be otran'izany nareo e! An ka. Tsy izany ka. Fa ty ialahy tsy mba maharaka vaovao ato an-trano. Hay ndry ihany fa mila miketrika ny bandiko. Fa vaovao ato an-trano ahoana koa fa tsy azoko ô! Loza ange ry Lucas ny zavatra niseho tato nandritra ny ela tsy teo e! Fa inona le film nisy tato e? An? Dia efa tapitra ve? Tsy le dia dia tsy nahita ny fitomboany izany ny bandy e! Fa angaha tsy afaka averina kely? Elah koa o! Migadra anie lesy neny e! An? Kôzy ve le? Zany ko! Mbola ihany an'iny lahy eo ihany! Dia ahoana hozy Rabainina amin'izany? Dia iza koa miaro no toa tsy hitako ato am-bovo? Miaro koa rehefa misy mahita mifampitarika amin'izany bandy izany hono. F'dada ndray efa hain'lah ihany e! Lasa any amin'ny vadikeliny any. Aiza! Fa angaha za miaro tsy mibôsy tsony ka! Dia iza koa izany bandy manadala miaro izany e! Mila an'ileny izany a! Vao lasa any am-ponja neny dia tsy misy mianatra tsony izay. Le bandy mbola tsy hitako aloha hatreto e! Miaro lasa niova tanteraka mihitsy. Fa le rabainina zany de variana any amin'ny fatim-behivaviny any e! De tsy mba nalohany koa zany ny écolage nareo hatramin'izay nalasan'i neny zay? Fa inona marina zany no nahazo an'i neny de lasan'ny polisy any izy e? Inona lesy no rarahiny an'izany ah! Ny vehivaviny ihany no mahafatifaty azy. Neny ary tato nisy namono tamin'izy mbola niasa tany amin'ny zone. Ntra! Nga izy miraharaha an'i Neny? Inona ozy ny idirako, zay no navaliny. Dia noho ny nataonareo tany amin'ny bar tany no nahatonga an'i Neny higadra e! Toa hoe nanakorontana bar an'olona tany hono ialako. Tena mety le maty eo iny izany nitory tany amin'le tompona bar? Sao dia mba i Neny ihany izany le vonoiko tamin'ny faran'ny volana iny le? Kôzy ve izany e? Aleo fa ho avy any amin'iny izany no tena tsy mety a! Chérie ô! Za amo lesy mba omeo vola amoahako an'i neninay any am-ponja a! Efa telo volana izy izay mbola any foana sady na ny sakafo aterinay aza tsy ampy anazy mihitsy. Mampalahelo koa izany mahazo an'i neninareo izany ki ka! Za aloha hoe mizaka ny tsy natao fa iny eo ihany e! Fa le dadanareo koa zany tena lehilahy tsy mba mandray andraikitra mihitsy na dia izany aza. Mafy mihitsy letsy ny mahazo anay ah! Fa tsy maintsy zakainay e! Ary na ho ela na ho haingana tsy maintsy mbola hiposaka ny anjara masoandronay. Hay elah zany ry Mathieu no manadala ny baviko? Hum. Hafa letsy ny isangiko amlah fa raha ny any abavy kosa ny kitihan'lah dia tsy hanaiko tsony ah! Miala tsiny ah! Zao ihany ah dia hiantso soldat. Oay! Oay! Mathieu! Dany elah mitsoaka fa io zokinay. Malaky elah fa Radem miresaka tsara. Hehe! Lika ve ny zokinareo? He! Tsy nampoiziko mihitsy hoe io bandy maditra be io a! He! Sady efa impiry saika hamono ahy io. Zao a! Ok, aleo za no hiala aloha fa mbola tsy fotoanany izao lesy e! Mbola ho hitan'lah ny hanaovako an'lah. Dia ity misy vola. Ataovy ampy aloha fa le hamoahana ny neninareo mbola angatahako any amin'i dada. Zay a! Bye bye ndry bisous. Merci lesy a! Allô? Allô Rakevin? Tongava ialahy aty by pass zao fa koboko mampiaraka amin'i Mathieu aty Miary. Tonga de ho eto le fandrihana. Le ty e, le antsy lesy fa aiza ry ialahy zany e? Zany a! Malaky ialahy. Hay nareo sy Lucas mifankafantatra a! Dana amizay aloha samy zao izy variana izao dia merci tamle vola fa ataoko mahavita ny sakafonay sy neny androany sy rapitso ty bisous koa elah. Oay! Fa toa lasa lery teo. Aleo rangahy natona kely mihitsy fa mihevitra ny tsy misy mahita manko ianao ry Mihary a! Zazakely mbola tsy ampy tony ianao dia efa manaraka lela sahady. Aa! Lucas tsy sipako iny fa namako fotsiny ka! Dia mbola mandainga eo ihany! Andao ianao mody haingana fa tsy te hamono anao aho ry Mihary a! Mitsangana teo! Hay! Kay vitan'lah ve ny nametaka anah? Ao fa hitsangana zaza fa za stoma ohatran'izao moa fa marary ange zany e! Ka zao ny sahaza ny olona tsy saina ohatranao e! Mbola ampiako daka avy aty aoriana ary zany zany tatazo e! Asa raha mba nanao ahoana zay le malalako teo. Fa tsy nampoiziko hoe le kanko nge ny anadahin'izy iny e! Dia ahoana re e? Inona no ataoko amin'izao? Ndry! Ary toa lasa saina be mihitsy ny zanako e! Fa ahoana? Misy inona hoa? Teneno amin'i Dada haingana ny probleman'lah. Dada, tsy hitako akory ny nidiranao teo. Ka zay hoa no teneniko hoe misy problème ve ianao an? Hay ve Dada niteny an'izany teo e? Azafady Dada fa tsy henoko a. Zao e, tena misy problème be mihitsy koa aho. Tadidin'i Dada ilay sipa niteneniko anao iny e? Maninona raha mba mankany tsika fa misy zavatra tsy milamina dia ndao ho any an-tranony aloha tsika manahy any aminy aho manko. Fa misy problème ahoana ny ankizin'lah? Fa tsy azoko mihitsy ange ilay izy e! Hono hoa, dia hitan'lah koa ve izany ny tranony? Dia zanak'iza hono izy izany dia mba olona manao ahoana ny toe-tsain'ny ray aman-dreniny? Sao dia le ray mpamono vady reny sy ny sisa an! Ka eo mihitsy nge ny tena olana ry dada e! Ny reniny hono somary tsotra be, le rainy nefa madiditra kely izay. Mamy lava mihitsy raha izay ny azo ilazana azy e! Sady tsy izy koa nge no alaiko vady ry dada fa ny zanany e! Fa ny tena olana dia ity, nisy nanendrikendrika hono ny reniny dia voahidy any am-ponja any. Hum! Tena mba henjana koa izany an! Izany rehefa sendra mpamono vady sy mamy lava e! Izay ny vokany! Hein! Dia mazava ho azy koa fa miditra amin'izany koa izao ny iray tampo aminy, indrindra fa ny lahy. Ok, tsy maninona izany e! Antsoy izy dia makany tsika izao. Sady hiresaka ny momba an'izany vola amoahana ny reniny izany tsika. Merci dada. Aleo ary antsoko vetivety e. Ha, io kosa fa misaona. Allô chérie, miomàna ry fa ho avy any za sy dada an. Androany e! Ha, ok tsy maninona. Dia rahampitso ve? Rahampitso ary izany e! Ok chérie. Hendry tsara a! Bisous! Manahoana hono e? Aleo hono rahampitso maraina ry dada a! Sady tapoka be aminazy koa dia tsisy hiomanana eo an-trano. Fa ny teniny hoe raha mety dia alefay mivola ilay vola amoahana ny reniny satria io vola io no ilain'ilay polisy dia mivoaka izy. Ok ary e! Tsy maninona izany. Ndana ary alefaso amin'ity ilay vola raha izany. Dia mba hitondrao laoka tsaratsara any letsy ah! Ho anareo sy ny renin'ny lahy fa za andeha hiasa, tsy matory eo ah a! Hay marina moa zoma androany e! He! Miasa alina kay dadako. Eny ary e! Dia raha tsy mihaona moa izany dia efa rahampitso izany. Mazotoa dada a! Lucas Volana a! Ahoana? Avia nge nareo e, fa misy surprise milay be asehoko anareo androany. Fa surprise ahoana koa ry bavy a? Ohatran'ny mbola tsy nisy ohatran'ity mantsy raha tsy vao androaniko. Eny marina hoa! Dia mba asehoy ary ho hitanay e! Zao ary an! Ie. Akipio aloha ny masonareo dia. Manisa telo za vao hahiratra an! Avia amin'izay Neny a! Avia amin'izay. Eto ianao dia mijoroa eto an! Isa! Roa! Telo! Ahirato amin'izay! Oay! Neny! Faly be aho! Fa ahoana akia izao? Nga tsy mbola misy telo volana ny sazin'i Neny nefa dia mivoaka sahady? Tena hoe faly be mihitsy, tsisy ohatr'izany aho! Tonga soa aloha Rabôfy e! An! Etsy ho fihiniko mihitsy aloha izany bôfina izany. Ndrii! Fa mitomitomany indray nareo fa ahoana e? Ranomasom-pifaliana ny ahy io. Faly aho satria hitako ihany nareo telodahy. Mafy ange ny niainako tany e! Ny fiasasaiko taminareo indrindra indrindra. Aa! Aza mitomany intsony fa efa reto daholo izay ry Neny a! Mitondra am-bavaka anao foana anie izay e! Tena kôzy mihitsy izany teny mivolana izany a! Fa mba ahoana marina hoa no afaka an'i Rabovy tany aloha e? Mba tantarao sa nilatsahan'ny Fanahy Masina ny mpiandry fonja tao dia navoakany nareo? Nefa raha tokony ho izy mbola misy telo volana ny sazinareo tany a! Aleo hitantaraiko anazy ary e! Zao le izy ka henoy tsara. Alefao fa meno an-dry zay e! Hitanao Lucas? Inona ny hitako e? Dadan'le lehilahy namako hitanao tamin'iny an! Dia nitaraina taminy za dia niresaka tamin'i dadany izy ka nanome vola zareo hanafahana an'i Neny. Bain'i Mathieu ve le ty e? Mba tsara fanahy koa ny bain'i lery raha izany ko! Tokony mba asian'i ry maka aty ry zareo dia mba isaorana rangaha! Zao no tena marina e! Tsy namany tsotra fotsiny izy an fa olona miaraka aminy ary araka ny firesany teo ara dia ho avy aty zareo androany. An! Tena marina ihany izany anie ilay tenin'lah ry Lucas e! Kôzy ho hafa zao e! Rehefa tsy misy olana Rabovy sy ny namoaka an'i Rabovy tany am-ponja dia aleo ekena fa zao a! Mbola tsy ampy taona ka aleo mihitsy izy maka aty. Oee! Faly aho rehefa tsy naka sarotinareo, ndrindra fa elah ry Lucas. Efa natahotra mafy mihitsy ahako. Oay! Tonga soa koa dada. Ndry! Fa angaha nivoaka ny fonja sady ny mpangalatra le? To dia lasa elah mivoaka any a! Lasa hoa! Oay Lucas a! Dadanao nge iny e! Lasa ihany razaka marina. Ndry! Fa iza koa ary no namoaka an'io olona io tany am-ponja tany le? Sa ve nitsoaka ny fonja e? Tena gaga ka! Hay dada efa tonga ato? Ianao mihitsy izao no iandrasinay. Dada hoa! Ary lasa saina be nge nareo izany e! Fa misy olana angaha? Hay tsy misy olana fa variana kely fotsiny izahay e! Hay efa vonona nareo? Antsoy ary izy dia ampiomano fa ho avy any tsika izao e! Ary ny reninareo teo ary lasa aiza maraina e? An? Efa ela hono izy nivonona ry dada fa miandry antsika sisa, i mama indray lasa nividy sakafo maraina. Fa zao ry dada, mba raisantsika sy ianao ihany ity a! Hitan'i dada, le sipako ange ry dada ka efa bevohoka telo volana e! Ahoana tsara lesy? Zany ve ry ty? Dia ahoana ozy ny ray aman-drenin'le sipa indrindra fa le dadany amin'izany ka? Ka zay mihitsy anie no hakenesantsika any amin'zareo hiseho amin'ny ray aman-dreniny e! Fa ny dadany efa hoe vao tany am-ponja hono ny reniny dia tsy tao tsony izy. Sady toa hoe tsy mody eo an-trano mihitsy hono izany dadany izany ko! Raha mody indray, alina foana vao tonga. Amin'io mbola tsy vitan'izany fa mamo ihany koa. Hum! Eh! Mba sendra an'izay ray tsy vanona mamy lava koa izy izany ka! Tssy! Tsy mba ohatran'ny dadan'lah. Eny hoa ry dada, ary miomàna an'izay ianao f'efa ny folo ora atoandro anie izao e! Sady mama koa ary efa iny tam iny a! Oay lety e! Dia za ohatran'ny dadan'lah ihany anie izany e! Za koa dia mody mba mody hendry eto anoloan'lah eto. Shh! Nefa tena za mihitsy le mamo lava, mpamono vady, sy ny sisa e! Eny lesy ry zanako a! Samy efa pare zany tsika, afaka mandeha e! Sady ny reninareo efa io e! Ah! Tena faly lesy za zany fa hamoaka ny lahy tokana kely ka. Zay indray dady zay. Tiako mihitsy ny toetran'i dady ty ka. Ary andao ary e! Fa aiza ihany ilay ankizinareo e? Ohatran'ny ela be izy izany a! Sa kosa efa izany mandondona izany kosa angamba ry zareo e? Eto no namotehako an'lah ry Mathieu fa miseho azy noho izy ialahy no tsy mety maty e! Sady efa manadala ny anabahako tsy ampy taona ialahy. Fa aiza marina ilay olona indrasana ry Miary a! Toa ela loatra nefa reto sakafo reto nefa mangatsiaka e! Janony ndry fa aleo hanokafako anazy e! Aleo aloha sokafako izany varavarana izany ry Neny a! Mandroso tompoko! Ianao ve ilay Mathieu? Oay le asa! Fatsin-tranona ihany ve ity itondran'i Mathieu anay ity? Loza marina! Hay! Tena loza! Tssy! Aleo rangahy miditra aloha dia modiodiana tsy aiza ao ah! Ambety mihitsy izay! Aza hitako ka ny iray amin'izy mivavy ny sipan'ilay ity dia mbola saholy ihany koa ny nandaniako ny volako ity. Eny ary ity ry lanitra ô! Tena mifamototra ny zanako! Ay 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 ay! Ie, za ndrindra. Afaka miditra ve? Haingana re ry dada fa inona ary ity miraikiraiky any aoriana any ity le. Ry! Tô dada marina? Fa ahoana izao ry dada? Io izany le zanakao tany amin'ny sisiny mampirehareha be anao? Shh! Ao midira aloha dia any ambony mifanazava e! Mandroso anaka, mipetrapetraha. Jereo ity fijerin'i Lika an'ilay olona, tezitra mafy mihitsy izy amin'io. Eny tompoko. Manao ahoana tompoko? Oay le. Manahoana tompoko ahoana alo ty a? Fa tsy rabainina ve ty mony dinandra be ty le? E ie! Tsy misy resaka zany fa tonga de zany lo ny daka mandrivorivo tatazo e! Dada, dada, tsy maninona ve ianao? Oka kosa lesy ry Likana e! Dia ianao ry dada? Hazavao mihitsy aloha izao ka! Loza ty ataonao razaka fa mifanambady ny ankizy a! Neny, Neny, Neny volana! Avia aloha ampio za fa tonga Neny! Eto anao mipetraka ry Miangaly a! Ah, izao no tena marina e! Izay 18 taona iarahantsika mivady izay an, dia ireo ny vady aman-janako. Ray tsy vanona ialahy Razaka a! Ary izao ny vokany ditran'lah. Ny zanak'ialahy tany amin'ny sisiny ihany no lasa vadin'i Miary. Noho ny inona anefa izany fa noho ny ditran'lah ihany, noho ny nataon'lah. Ha! Dada, ianao izany efa nanambady ankoatry ny neny dia tsy mba niteny akory e! Dia mbola ianao ihany koa no dadan'i Miary. Dia bevokako izany ny anabaviko? Loza ity nataonao. Tsy vitako ny hiara-monina aminao e! Lasa aho! Izao ny vokatry ny ditranao Razaka. Lasa ianao mandeha any. Ampy ny kapoaka mangidy ampitondrainao ahy. Aleo zakaiko ahy samirery ny fonja ampitondranao ahy. Eto any ny zanakao sy ny vadinao. Lasa aho mandeha any. Neny a! Mifona fa tsy fantako e! Dia ahoana izany izao ny atao amin'ity kiboko ity e? Efa handray efa-bolana ange izao izy ity e! Tsy te hahita anao intsony aho Mathieu a! Miary a! Tsy fahadisoanareo izao. Fa ny rainareo. Tsy afaka esorina intsony akia fa tsika tsy manao an'izany ah. Lasa ianao Razaka, lasa ianao avoakany. Marikoriko na mijery anao aho. Neny a! Ampy izay ny fandeferanao. Aleo hivaly aminazy ny nataony e! Ary izao ry dada an! Ray tsy mba faka tahaka raha ianao. Mba inona moa no vitanao tato raha tsy nampitondra fijaliana anay? Tsisy mangirana mihitsy ny fiainanay fony ianao tato. Noho izany an! Lasa ianao mandeha any! Ary vitanao koa no mampifamototra ny zanakao noho ny ditranao ihany izao. Ela be zany fa zao e! Lasa elah mivoaka any raha za ka! Ary ty zanak'ialahy tany amin'ny sisiny ty kosa, alatsako eto imason'lah eto ny rany satria nahabevoka ny zandriko izy. Olo-tsy vanona ialahy raha za ka! Veloma any mandrakizay letsy ialahy ry Mathieu a! Mathieu! Luca! Ô ry Luca! Vitan'lah ve mihitsy ny namono ny rahalahin'lah? Fa ataoko tsy vita mora izao a! Ho hitan'lah tsara fa polisy no maka an'lah eo rehefa avy eo. Hein! Mathieu a! Mathieu! Ho aiza lesy a! Aiza ilozan'lah lesy izay a! Dada, izao ny vokatry ny zavatra nataonao. Fa ny teniko aminao dia aza vonoina an'izay zanakay mianadahy. Velomy ianao. Mathieu! Mathieu! Vitan'lah ve ry Lucas ny nandatsaka ny ain'ny rahalahin'lah? Na dia hoe fahotana mahafaty ara ny vitany. Mandria am-piadanana zoky a! Tazainay ny zaza ary ataonay tsiambaratelo izao. Fa ianao kosa ry dada a! Ndany ianao mandeha any! Eny e! Handeha aho fa ataoko tsy vita mora izao a! Zokin'lah ve lesy dia vitan'lah a! Oay! Fa atao polisy marina fa fa. Tsisy hoe fa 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 manaraka anay ianao madame Saholy a! Tsy efa nampitandrina anao moa izay talohan'ny hivoahanao fonja? Iza ilay namono olona madama? Hay ialahy a! Eny tompoko, misaotra anao vadiko niantso an'ireo polisy ireo a! Io! Io tonga dia ho eto any fa io no namono ny zanako e! Io sefo a! Aza hoentinareo re ny zanako ry sefo fa za hoentina, aza hoentina ho ahy izy. Neny a! Neny a! Aleontsika manaiky fandaminana e! Avelao aloha izy ho any. Tompo ô! Fa nahoana ary izay no nataonao misedra olana tahaka izao foana e? Avelao izay hanao ny asany eo madama kely a! Sa ianao dia tavina ho entina ihany an? Iza amin'ireo ilay olona namono ny zanakareo madama? Hay ialahy a! Tandremo ny fihetsika fa batsara fahany ity a! Neny a! Aleo za hizaka ny saziko fa karakarao tsara izy mirahavavy. Eto ialahy Razaka a! Mbola hanaraka an'io zanak'ialahy io ialahy raha mivoaka avy any aho. Aza be saina lesy ry zandry fa ndao a! Batsara fahany ity a! Ka ahoana? Andeha ialahy sa tsy andeha? Aboakako amin'ity ny lohan'lah a! Tonga dia apoay amin'io mihitsy ry sefo a! Mangina ianao e! Ary eto any amin'ny hopitaly le olona io ry zalahy fa mbola mena. Mitsio ambulance. Malakilaky alaisany e! Ary andao elah! Aza vonoina tahaka izany re izy a! Luca, mahereza dia mitondra am-bavaka anao foana Neny a! Tsy manadino anao Neny. Eny Rabôfy a! 15 taona izay ny sazy vitan'i Luca. Mbola misy dimy taona vao vita. Neny ity nanomboka tamin'i Luca lasan'ny polisy iny dia malemy tsy afaka mitsangana fa tapaka lalan-drà. Ilay zanak'i Dada indray maty fa tara loatra hono ny fahatongavany hoy ny dokotera. Mihary indray tsy nahazaka ny zavatra niseho tato an-trano ka lasa adala. Ny zanany koa tsy azo noho ny dona mafy nahazo an'azy. Volana, volana, avia aloha zanako a, avia aloha izany zanako izany mba omeo rano kely aho, omeo rano aloha za fa mangetaheta be. Ty ary ny ranonao ry Neny a! Dry, ty ianao ry Neny, dia izao ve sisa ny fiainantsika e? Oay! Ary maninona izany? Neny a! Neny oa! Tsy maninona ankizy zanako a! Fa hitan-dry, tiako be nareo telodaty e! Dia izao, mba anaterotero sakafo foana ny zandrinao any am-ponja. Izany a! Dia dia ataovy mankeo akaiky eto i Miary io aloha. Neny a! Fa dia ho aiza ianao e? Andraso vetivety ary aloha izaho hibata an'i Miary e! Avia aty amin'ny zoky e! Mavesatra koa ndry izany ka! Io izy ry Neny a! Zao kiry izy roa vavy a! Mety tsy hahavita tohatra an'ity aretiko ity intsony aho fa io ndry ry volana a! Io koa ny zandrin-dry tazao tsara, tazao tsara izy dia dia mifankatiava tsara nareo dia dia hafaro Lika fa tian'i Neny foana hono ialahy hoe. Neny a! Aza mbola miteny izany aloha ianao e! Fa avelanao irery eto ve izay telo dahy e? Neny hoa, aza miteny izany moa e! Aza, aza tomany zanako izany a! Dia, dia, endre tsara nareo dia, dia. Aza, aza adino ny mivavaka mandrakariva. Veloma mandra-pihaona. Neny! Neny a! Mifohaza moa e! Aza mbola avelanao irery izay telodahy e! Neny hoa! Tantarako Mada. Atolotra ho anareo izao ilay fifaninana tantara teto amin'ny radio fanambarana. Nampitondraina ny lohateny hoe. Fonjan'i Neny. Fonjan'i Neny. Reto avy no hamehana ny tantara. Nasandratra Jérôme, Eric Rovaniaina, Rado, Jocelyn, miaraka amin'i. Oly, Sendra ary Sarobidy. Mandray feo. Jocelyn. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa ary mikajy ny lafiny teknika. Rado Arsène. Fonjan'i Neny. Fonjan'i Neny. Tantarako Mada.